Hij is aan dat naar Mallorca. Dit veert voeten, maar nou wel niet, hè. Oké. Je derde. Yullar yita yana Tun pandara maro eto Madagasikara Manana fikafika koa rehefa manao ny fifampirarahana Fika izay tsy voatery hoe nanaraka ny rariny sy ny hintsiny. Ary toa nanjary nitarika ny hafa anao tsy mety koa aza indraindray ilay fombako tamin'izany. Satria rehefa nifanirasira tamiko dia somary noteriko ankolaka anaraka nifanaoako daholo. Ça y est, c'est fou, on a moqué ton pile, t'as un impôle, t'es. Tu me l'as complété, t'as un papier qui m'a l'air. Tu m'as l'air, t'as un papier qui m'a l'air. M'a l'air, t'as un papier qui m'a l'air. M'a l'air, t'as un papier qui m'a l'air. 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 T'as Itra tokony alohako. Ao ny fanafanganana ny fikarakarana ny taratasy, ny fanovana ny entana samihafa afarako ao anatin'ny filazalazana momba an'izany, sy maro hafa. Nao amin'ny tokoa ilay izy matetika dia nahabeatsaina sy fitaintaina amin'ny tatao anatiko izany. Ratsorina dia feno kolokolo ny asako. Azoko natao tsara ny nandeha tamin'ny rariny fa saingy asa dia anankarena tampoka angamba. Raha iandro hitako ny tarimarika farany momba ny kolokolo eto Madagasikara sy maneran-tany. Tena nampifarahontsana mihitsy ny nahita an'izany. Araka ny fanambaran'ny tahirim-bola iraisam-pirenena tamin'ny taona 1940 dia 200,000 ny harena maneran-tany dia lany amin'ny fanaovana kolokolo avokoa. Tombanana any amin'ny 500,000,000 dolara amerikana araka izany ny vola lany miodina amin'ny kolokolo maneran-tany isan-taona. Mbola mihoatra hoe tany 200,000 io kosa ny lanin'ny mpanao kolokolo eto Madagasikara satria isika dia firenena fa 320,000 amin'ny 800,000 maneran-tany raha ny filaharana momba ny kolokolo tamin'ny taona 1940 ny jerena. Mitentina hatrany amin'ny 500,000,000 ariary isan-taona ny lany amin'ny kolokolo eto Madagasikara. Nefa izany vola be izany a dia tokony navitana sekoly hatrany amin'ny 5,000 tany hoany. Ny sehatra ny fitsarana sy ny fitandroana amin'ny filaminana, ny fanaovana taratasim-panjakana sy ny raharaham-panjakana dia isan'ireo voatonotonon'ny olona matetika fa ahitana kolokoly. Saingy ahitana azy avokoa ny sehatra rehetra eto Madagasikara. Tsara fantarina fa samy meloka avokoa na ny olona mangataka tsolotra. Na ny manolo-kevitra anolotra tsolotra, na ny mandray vola,
na ny mpanolotra vola aza. Eny na ireo manampatra ny fahefany alany amin'ny fitsipika sy ny lalàna. Tena mavesatra betsika izany ry tale e. Tsisy andova fiara-panjakana letsy a. Mangala any ange zao torako izao e. Tsy maintsy mbararotina. Bapio zalahy raha viko fa taritsika. Mbola mankiverina fanondrona any e. Sady fampiasain'ny tale amin'ny andro tsy fiasana izany aho mbola asainy manao asa fitokony atao kokoa. Lasa tandravadikoditra eo amin'ny fiainana andavanandro eto Madagasikara ny kolikoly, isan'ny fototry ny fahantrantsika malagasy anefa izany. Maro mantsy ny vokatratsy ny kolikoly, ohatra mirongandra ny tsy fandriam-pahalemana, tsy atokisana intsony ny fitsarana, be ny vola mivoaka anaovana kolikoly ary tsy vita ny fanasoavam-bahoaka satria tsy miditra ara-dalàna ny hetra sy ny aba. Ny sasany amin'ny vola tafiditra mbola misy manodikodina koa. Zara raha vita ny fotodrafitrasa fa lany amin'ny kolikolo ny vola sy ny maro hafa tsy voatanisy e. Nanomboka ny taona 2020 dia laharam-pahamehana ho an'ny fanjakana malagasy ny ady atao amin'ny kolikolo sady koa fepetra rehetsy azo hidivirana takiny ny mpamatsy vola sy ny mpiara-monina antoka amin'ny Madagasikara izany. Azo resena tsara ny kolikolo. Araka ny filarana avoaka ny Transparency International isan'ny taona aorian'ny fanadihadiana sy ny tombanezaka taona dia maro ireo firenena ao Eropa varatra no manakaiky ny naoty tsara indrindra. Naoty izay midika fa fahalavirany kolikolo eo amin'ny rafitra isambaratonga ao aminy io. Ohatra hoe ny andrareo ao Danemark sy ny Finlande. Firenena mandroso ireo saingy misy ihany koa ny firenena andalam-pandrosoana toan'ny Botswana Seychelles izay voatonotona matetika ankehitriny no nidingana lehibe vita noho ny ady amin'ny kolikoly. Tsy tongatonga ho azy anefa izany fa nisy ezaka nataon'ny rafim-panjakana fa indrindra ny olom-pirenena rehetrarehetra tao amin'ny mba hamongorana io aretin'ny fiarahamonina io. Eto Madagasikara dia misy tokoa ny sehatra na toerana misaotra mankany amin'ny fiovana. Tao amin'ny fahatseranana sy tao amin'ny fohibeny hetra tao amin'ny 67 hektara Antananarivo ohatra dia nahitana fivoarana nanomboka tamin'ny taona 5 sy 8 arivo. Teraka tao ny sampana miady amin'ny kolikoly ka nahafahana nametraka sy nampandany ny fitondratena lavitra ny tsolotra. Ty servisy ity dia tsy ela fa vao tamin'ny faran'ny taona 5 sy 8 arivo teo a dia nahazo ny titre label d'intégrité izay anisan'ny tao anatin'ny tetikasa ny CSI comité pour la sauvegarde de l'intégrité ka dia nisy engagement zay andraisany servisy ary nraisin'ireo agent tsirairay na ny mpiasa tsirairay tao anatin'izany servisy izany nanao fanekena ny ady amin'ny resaka kolikoly. Fazahoana ny label d'intégrité dia tsy hoe maharitra mandrakizay akory fa misy durée-ny, izany hoe 6 mois ihany a durée-n'iny label d'intégrité iny. Ao anatin'izay 6 mois izay a dia mitohy a ny ezaka, izany hoe eo amin'ny fanatanterahana ny fomba fiasa sy ny eo amin'ny fanavaozana ny trano sy ny toeram-piasana ihany koa dia tafiditra ao anatin'izany exigence izany. Rindrina izao a dia miova lasa fitaratra vitre transparent mihitsy izany ny trano isanay ao amin'ilay malabelana izany, izany hoe zavatra rehetra nataonay izany a dia tsisy zavatra tokony ho afinafenina. Narindra ny tolotra rehetra mba hiena ny fotoana sy ny toerana ahitana ny fakapana ho an'ny mpiasa rehetra. Nentany izy ireo ho tonga mpiara-miombinantoka feno amin'ny ady amin'ny kolikoly. Atsahivina dia ny fepetra rehetra izay niraisina nandritra ny fiara-miasa tamin'ny Bianco teto amin'ny asa ireo a dia nisy teboka vitsivitsy dia atomboka amin'ny voalohany ny fametrahana eny amin'ny sehatra rehetra izay iandanan'ny mpandohahevitra eny ny ora sy fidiran'ny mpiasa aloha voalohany. Faharoa manarak'izany a dia natao koa ny fitondrana ny badra isam-batan'olona mpiasa atao amin'ny SRE1 izany mba tsy salasalan'ny olona tonga manao ny asa atao ampiasana hoe ity no tokony antonona, ity ny olona tena tokony andray anazy. De materialisation zany a raha atao amin'ny teny fohy dia tsy fampiasana taratasy intsony. Izany hoe raha taloha zany tsika nampiasa déclaration antoanina taratasy a sisa dia tsy ampiasaina tsony ny taratasy an fa système informatique anakitelo a no asolo azy. Mesure niara
tsy maintsy napetraka niaraka tamin'ny dématérialisation zany dia fampianarana anankiray an, satria nampianarana indray mandeha daholo zany ny agent de douane sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra, transitaire sy ny consignataire. Ao anatin'izay zany an dia afaka mahatsapitsika hoe misy sady ny fiadiana amin'ny kolokolo, satria ny tsy fahaizana dia miteraka irika hidiran'ny kolokolo. Ny ato anatiny an, izany hoe eto anivon'ny toeram-piasana dia izay samy mpiara-miasa tato an dia mifanentana aloha ny fandresy lahatra ny amin'ny hoe fandavana ny fisin'ny kolokolo izay. Dia vokatr'izay an dia nisy fiatsarany an teo amin'ny fomba fiasa, atao hoe niena na atao hoe fimonomonoana ny mpandohetra teto anivon'ny toeram-piasana. Isan'ny sehatra ny ompahana ny ezaka atao isoroana ny kolokolo ihany koa ny fifaninanana idirana ho mpiasam-panjakana. Nisy ny fepetra samihafa ny raisina mba isoroana ny fakapana sy anaraha maso ny mpisehatra rehetra. QGNay an, sécurisé à outrance, misy cadena io, dia ny partenaire no détenteur ny lacle, ary tsy misokatra mihitsy ny QG io raha tsy présent deux le partenaire. Ao ny Bianco, ny FOP, ministère de justice, ny zahay ONMG. Ao anatin'io QG koa dia misy armoira, ao anatin'ny armoira indray mbola misy sécurisation an'ny sujet na ny ordinateur izay kirakirana an'lay concoursnay. Dia rehefa avoaka ny ordinateur avy eo zany an ikirakirana an'lay sujet na ampidirana sujet na amoahana azy, dia mbola sécurisé ihany koa, misy mot de passe zay ireo partenaire reo ihany koa ny détenteur. Dia tsy misokatra mihitsy zany ny ordinateur raha tsy mampiditra ny mot de passe ny daholo ny tsirairay an. Taloha zany rehefa anao concours zay dia ireo missionnairenay ireo an no mitondra ny CD na ny clé USB mankany amin'ny faritra izay anaovana ny concours, dia ao anatin'ireny an no misy an'ilay sujet. Dia rehefa nitoerana zareo an dia any manao ny tirage au sort ny sujet, rehefa avy aty aminay zany an no ilazana hoe numéro zao ilay sujet ho traitena. Misy logiciel atao hoe TeamViewer zay nampiasainay tamin'ity taona ity an, aty aminay aty amin'ny QG aty Tsaralalàna no miainga ny pilotage n'lay fisarahany fanaovana tirage. Ireo missionnaire mankany amin'ny faritra zany tsy mitondra CD tsony an, tsy mitondra clé tsony an, fa manokatra ny ordinateur, manokatra ny connexion an, dia en réseau vaty aminay aty amin'ny QG zany an ry zareo. Dia avy aty an manao commande à distance, mandefa n'lay sujet, tonga dia mi-imprimé amin'ilay imprimante any an zareo zany an tsisy zavatra kitikitihany intsony. Dia amin'izay fotoan'izay zany tsisy risika mihitsy ilay hoe nisy fitina sujet an nentin'ny missionnaire nandeha tany amin'ny faritra namonjy mission. Tsy possible intsony satria le jour J anaovana ny concours an izay vao miainga avy aty ilay sujet. Toy izany ihany koa dia efa manomboka misy ny ezaka ametrahana fomba fiasa sy rafitra mahomby isoroana ny kolokoly eo amin'ny sehatra ny fitandroana amin'ny filaminana eo amin'ny asa fitaterana. Raha onivony atao hoe police urbaine zay ny tena comité centrale de police dia tena fanambo anay, satria betsaka ireo polisy miasa eny an-dalambe izay isan'ny birao ny any tokoa ireny. Ny fiadiana amin'ny kolokoly an dia ho an'ny rehetrarehetra eo. Mipetraka amin'ny asan'ny polisy pirenena makabeny dia hoe mampiatra lalàna, manenjika molandika lalàna. Tsy mora zany. Ny antony an no mahatonga an'ilay kolokolo dia itsika vahoaka mihitsy no tsy mamehery amin'ny polisy pirenena. Itsika mihitsy mampirisika an'ilay polisy hanao an'ilay kolokolo. Izany hoe polisy tan-dalàna izay zany tanjona apetraka eto. Mety ho sarotra ny fametrahana an'izany. Kanefa rehefa nisafidy polisy anankiray dia tsy maintsy manaja lalàna izy ary mpanara-dalàna izy. Fa rehefa tsy maharaka an'izay izy an dia tsy mendrika aminy ngambany ity polisy pirenena ity. Maro ny fepetra no raisinay avy aty aminay an. Raha ohatra raisintsika le mpianatra zandary zany zao an vao miditra any amin'ny sekoly any an dia efa misy fampianarana omena anazy amin'ny ady amin'ny kolokolo io. Dia ankoatr'izay moa zany an ny ataonay raha mizay atao amin'ny circonscription ny gendarmerie atao Antananarivo an dia misy ny fidinana any an-toerana zany ijerena ny fiasany fomba fiasan'izao zandarimareo. Amin'izay moa zany izay mety mahatratra ny fanaovana an'ilay izy dia mandray fepetra avy hatrany. Tsy mahatratra moa zany an miasa tsara izy an dia izay zany ilay atao hoe causerie morale. Tsy maintsy ampianarina izy an amena anazy foana zany hoe
zao any la fratsy ny fanaovana kolokolo ty e. Manana andraikitra amin'ny fahombiazan'ny ady amin'ny kolokolo avokoa ny olom-pirenena tsiraraisana ambaratongany, indrindra ny manam-pahefana sy ny olom-bovidy, satria izy ireny indrindra no tokony atao fitaratra. Le mandray aloha ny tokony tsy mandray, rehefa tsy mandray le mpandray le tokony andray, le tarana mitsotra iny miala ho azy iny a moramora ny adivana amin'le kolokolo zany. Zany hoe raha entitra zany mpitondra fanjakana fa indrindra ro mpanatanteraka. Ny resako amin'izany moa ny aty amin'ny resaka domaine zany, na aty amin'ny resaka douane zany, na aty amin'ny resaka impôt zany, raha ohatra mahafehy tena tsara olonareo. Zany hoe misy dikany be diabe zay ao ambadika hoe inona ny condition tokony tanterana mba tonga anareo hoe hahafehny tena. Raha tena tia tandrazana izy a dia tsy manaiky a handray ireny kolokolo ireny, dia mazava ho azy a dia handroso hiala mikolokolo aigny antsika. Fazany na tsy zany a sady dia mahita misy hoe tsy maintsy manana administration matanjaka atsika vao tonga amin'izany. Fa raha mbola marefo ny administration antsika dia ho sarotra. Ny fitaizana, fanovana toetsaina sy ny fitondratena no lalana iray tena mahomby ahafahana miala amin'izany kolokolo izany, ary maro ireo olom-pirenena tena resy lahatra ao amin'ny fiovana sy ny fandraisana andraikitra. Anisany zavatra sarotra aloha ilay mametra an'ilay atao inona ilay hoe kolokoly, fa io atao amin'ny teny frantsay hoe état d'esprit. Io zay maha état d'esprit azy zay a ny sainy tsirairay no mitondra an'io hoe raha meko an'ity io dia misy tambony a, zay le mahakolokoly azy. Za mandeha amin'ny normal foana zany satria ny azy regle ny amin'ny papier ny mampapieko no mampapie ny fiara. Rehefa voaramaso tsara tsy misy kolokolo io asam-pitaterana io dia miantraika any amin'ny atao hoe tompon'ny tômôbila sy ny mpandrara azy kirakira azy a ny tombontsoa rehetra, satria raha zany ecolage zany zao raha sanatrika zany misy dia lasa charge manokana ho an'le coopérative le izy na ho an'le tômôbila. Zay nefa dia efa zavatra very zay raha ohatra ka sanatria zay misy, fa izay indrindra ny anatin'le fitaizana hoe atao vérifio ny tômôbila, vérifio ny papier isaky ny alohany any dia mba tsy izay, satria quelque part ale izy lasa obligation. Tena mampitombo vola ty apôsiko aloha raha hoe araka ny tenenina hoe misy dikany satria tsy dikany, tena misy dikany izy satria mahavelona ny vady aman-janako tsara ilay izy. Izay no tena vaoko kolokolo. Vina apetraka ny paikady vaovao iadiana amin'ny kolokolo no hoe amin'ny taona 2020 dia firenena afaka mivahoan'ny kolokolo i Madagasikara. Betsaka ireo tetikasa efa natomboka ny biankoa ary mbola hotoizany. Anisan'izany zao ohatra ny ady amin'ny kolokolo natao tao amin'ny fahatsiranana sy ny fandoavan-kevitra izay sampandraraha iankina ny fidiram-bola mpanjakana. Eo koa ny fanatsarana ny fiaraha-miasa amin'ny sampam-pitsarana izay mitsara ny kolokolo eto Madagasikara. Ny fanentanana ny tanora amin'ny alalan'ny RHI izay sampana iray apetraka amin'ireny sekoly mpanjakana ireny mba anentanana ny tanora andahy kolokoly. Ny fanoizana ny ady amin'ny kolokolo izay iarahana amin'ny sekretera-panjakana ny zandarimarim-pirenena sy ny filaminam-bahoaka. Ny fanentanana sy ny fampandraisana andraikitra ny fiarahamonim-pirenena. Ny ady atao amin'ny fanondranana tsokosoky ny fananana ara-boajanahary. Fanaramaso ireo fanadinana idirana ho mpiasa-panjakana. Ny lazaiko izany aloha izany a dia ilay drafitrasa izay ho tanterahantsika ao anatin'ny 5 taona izay voafaritro PMO na plan de mise en œuvre ny paikady pirenena idina amin'ny kolokolo io. Voalaza amin'io a fa isan'ny asa lehibe izay ho tanterahana mandritra n'io 5 taona io zany a ny fametrahana n'ilay teo hoe paikady isan-tsehatra idina amin'ny kolokolo natao hoe politique sectorielle. Izy io zany a ny tanjona dia fametrahana rafitra isaky ny ministera sy ny sampandraharaha mpanjakana rehetra miankina aminy rafitra anankiray a izay isahana ny ady a ny kolokolo a ao anatiny eo ministera no sampandraharaham-panjakana io. Isan'ny zavatra lehibe koa zany ho tanterahantsika amin'io 5 taona voalohany io a dia ny fametrahantsika an'ilay lalàna izay a entina iadintsika amin'ireo fananana izay azo tamin'ny fomba tsara-dalàna na vokatry ny kolokolo mba hahafahana mamerina azy ireo zany a ho fananany fanjakana na ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Maro ny vahaolana ary maro rehefa miezaka fa rahafehezina dia mila finiavana
Fandraisana andraikitra ary fahasahiana avy amintsika tsirairay mihitsy vao afaka hiena izany kolokolo izany eto Madagasikara. Tombontsoa voalohany aloha izany rehefa manaja ny fandoavana hetra ara-dalàna zao dia raha tonga ny mpisava hetra dia tsy mitaintaina sady tsy matahotra satria alohako amin'ny atsakasian-dava ny zavatra tokony tanterahako amin'izao asa ataoko izao, amin'izao asa fivelomana ataoko izao. Fa rehefa mandeha amin'ny normal izany ny zavatra atao a dia milama ny sainao tsisy tebitebo na enan-dalana raha tsisy dia miasa saina be hoe ngo dia tsisy ity papiako ity na ohatra izany. Fa matetika izany a amin'ny fanaovana kolokolo dia zavatra atao amin'ireny zavatra tsy normal foana. Manao chauffeur izany tokony andeha amin'ny norma izany tsika chauffeur ny tena marina. Aza manome vola an'izao gendarme izay mangataka vola aminareo, aza manome nareo fa avelao andeha amin'izao zay afera azonareo, manekenareo amin'ny afera ratsy nataonareo rehefa nanao ratsy ary rehefa tsy nanao ratsy fa matoky anareo fa nanao ny marina, dia aza manome vola an'izao olonareo mihitsy an'izao gendarme reo. Raha ohatra ka tsy afaponareo fa mbola miziriziry amin'izao a dia antsoa ihany ny lehibe any fa manana lehibe reo anany antia Antananarivo tia na misy lehibe any any amin'ny groupement amin'ny compagnie. Afaka manatinany milaza amin'izay fomba rehetrarehetra entina anatsarana inona ozy izy nareo aiza nylesoka tena atsaraina ary tsy salasaly izay mianasa azy an'ilay polisy tsy manara-dalàna ireny. Eto koa izany dia efa mampirisika koa an'izay polisy tena efa ara-dalàna satria ohatra velona ao fiarahamonina, ohatra velona fa amin'ny ady atao mikolokolo izy ireny dia aporisihana. Moanahy koa zay no hitako hoe afahantsika miala amin'io. Voalohany zany alefa nabiazana ataony tsikakay fa misehitra misy azy ao amray mandreny voalohany makany amin'ny sekoly, makany amin'ny fokotany, makany amin'ny toko hoe commune manamany dia any amin'ny gouvernement. Fa indrindraindrindra zany any avery ambony koa tokony mafy entitra ny mpitondra amin'ny resaka ady amin'ny kolokoly fa au moins zany a mba misy a ataoko hoe vokany a ho an'ny vahoaka ny volam-bahoaka ampiasaina amin'ny tokony nampiasa anazy a fa tsy ahodikodina volam-bahoaka raha sanatria misy nafanodikodina zany. Aloha mba hovana ilay toetsaina dia mba miaraka amin'ny fanampy a amin'ny fanovana zay toetsaina zay. Misy olona mpisoloky manatonatona candidat potentiel dia miteny hoe fantatro ranona ranona atsy amin'ny vola ohatran'izao dia afaka anareo iny a raisin'ilay vola fa izy tsy manao nininona afaka moa ilay olona dia nitazonony vola dia lazainy hoe hitanareo zany tsy afaka lay candidat dia lazainy ah misy tsy netinety kely fa nisy fanarahana atao aoka ny fahaizanareo ihany no atokisanareo mizaha mafy a mivavaha mafy a fa rehefa misy ny fitiavana amin'izay lafi amin'izay a afaka anareo. Tena zava-dehibe a ilaina amin'ny fanatanterahana dia mikolokoly ankoatra n'lay voalaza teo izay a ny finiavana ara-politika dia ny fitaovana ampy dia ny fitsarahana maleo tena ka raha tsy afaka manatanteraka ny asany ampahalalahana koa ny fitsarahana dia mety a tsy hiazontsika lay vokatra kasainy io lay fahalalahana io a na hoe tratran'ny teritery a avy aty avelany izy na tratran'ny kolokolo ihany koa satria ny olona mpitsara tratran'ny kolokolo dia tsy malalaka ihany koa amin'ny fanapaha-kevitra zay raisiny fa miakina amin'izay a tiany lay olona manome vola azy a ny didy avoakany. Fanetribe ho an'ny Madagasikara sy ny Malagasy ny kolokolo nantantara koa raha hitanareo teo ihany ny tanany efa zatra misotra nefa azo elana ny fomba ratsy andao isika hiaraentana hiady amin'ny kolokoly mba ho fanjakana tan-dalàna isy ny fandrosoan'ny toekarena sy ny sosialy ary ny tontolo iainana ho afaka amin'ny vahoan'ny kolokolo Madagasikara. Tanjona izay azontsika tratrarina tsara raha mitondra ny anjara briky ny tsirairay Madagasikara lavitry ny kolokoly vina lavitra ezaka nefa azo tanterahana misy afatra ho anao io kolokolo io mamboatry fireneny kolokolo io tsy mamelo izama io kolokolo io tena mila resenyo kolokolo io ajanonyo raka io kolokolo io mampandroso ny tanany kolokolo io mampiadro mapa io kolokolo io enjehany lalany kolokolo io kolokolo io nareo mpanao politika sy mpitondra fanjakana efa zatra kolokolo satria manam-pahefana ianareo anay tsy misy ambonin'ny lalàna ka aleo angarahara le fomba fitondrana
misy kole mpiasa ny amin'ny fitsarana efa zatra ekolazy tena zatra tamana ankare mba tsotsindrina ila le mizana fa meteza mba hiasa ho anatin'ny azafana maro kole mpandrara ara-toekareno manondrana ny volamena sy ny andrameno manao kolokolo dia mampiasa fetsena kolokolo avokoa zany ka tsy azo ampieno firifiry koa ane ringiabesola no ti mangalapina.